Kafalina Jane, u era com na rota na New Orange Sport, am zof, tona izo New Orange Sport buzania, fandara na iraia, izay itondrana na reo, reo karazana fampitinam-baovao tranga na ditin volana ambony izy any hoe raha amin'izao fotoana izao no manaraka ity dia zavatra antranga tamin'ny volana marsa no hoentiko aminareo androany. Raha iny volana martsy fotsiny aloha izany resantsika efa nitanterany Cedrika taminareo teto ihany tamin'iny volana ambony iny hoe voalohan'ny volana martsa teo no nanaovana ny Opel Awards izay nanomezana loka ireo mendrika indrindra tamin'ny taom-pilalaovana lasa iny. Ankoatran'izay tao anatin'izay volana martsa ihany fa 18 volana martsa teo isika dia nanana vaovao ratsy, vaovao nampalahelo satria nandahoantsika ilay na i Desi Monstre rakotin'Irina Désiré moa ny fahalalan'ny olona anazy fa Desi Monstre mpilalao baolina kitra fahiny izay nanana tongotra ankavia tena nikoizan'ny olona, nefa ihany koa ankoatra ny tongotra ankavia be da be ny namana mpilalaom-piaralalao tamin'izany fotoana izany teny hoe ambidextre izy iny, izany hoe deux pieds, izy dia anisan'ny olona tipo tia mikotrana, tena hoe tia mikotrana, ataontsika hoe manomboka amin'ny enina ora maraina ny fikotrananzareo tany Majunga tamin'izany fotoana izany. Izy amin'ny efatra ora maraina dia efa any amin'ny torapasika, ny atoandro torak'izay ihany koa raha ohatra hoe amin'ny efatra ora hariva ny fikotranana dia any amin'ny roa atoandro any izy dia efa eny amin'ny torapasika mikotrana hatrany. Tia ny mikotrana ary izay ny anisany hoe sopapa anankiray nomenina tsiambaratelo na secret hoy izytsika amin'ny teny vahiny natonga an'ilay tanjaka be an'iny satria izay ihany koa no antsoina nampatonga ny olona ny antso azy hoe Desi Monstre. Tao aoriana ny 18 volana martsa dia nisy ny fampivondronana ny Barea izay teo alohan'izay nefa nambara hoe ho avy ny fampivondronana tokony nataony 18 volana martsa izy io nefa ny embotra ilay izy, ny embotra foana tsy hainy tena antony nampimenomenona ampiti baolina kitra izy io satria fa 18 volana martsa vao natao izany fampivondronana izany dia teo moa izany vao tezitra ny olona hoe fa maninona ny efatr'andro fotsiny no atao ity fampivondronana ity satria lahady izay fa 18 volana izay ny lalao lakamisy fa 13 volana hitantsika iny lalao voalohany ny lalao mandroso resy teny ohatra teto an-tanintsika isika izay hoe Centrafrika fa 2013 ny classement FIFA misy anazy nefa izika fa 2013 nampanontany tena ny olona maro any izy hoe misozo ve tsika sa ahoana. Nyteo ihany nyteo satria ny olona nieritreritra hoe soloana ny vodilaharana izay lavaka be ozy ny fitenin'ny tanory izay nefa teo ihany koa ny taompivoany tao izay nandalovana fotsiny. Hitantsika angamba ny composition ireny fa reny ihany nivoaka be dia be ny tao amin'ny Facebook tao tao amin'ny tambazotra anankiray izany no niteny hoe tsy mety izao ahoana ny eo ihany eo hitantsika iny moa izany izay e izay nivokatra momba an'iny tao anatin'izay volana marsa izay indrindra manko dia nisy ny fanambarana nataon'ny Nicolas Dupuis hoe hialy izy amin'ny volana septembre ninninona vokatra amin'ny Centrafrika amin'ny lalao mandroso ny verina satria double confrontation moa iny lalao iny kanefa ny ataoko hoe 18 volana marsa tao aorianan'ilay faharesena tany Kamerona tany Douala tany dia nanapa-kevitra antony dia hialy izy noho ny zava-nisy ireny nivokatra miandra ny fanovana izany ny mpiti baolina kitra aloha amin'izao fotoanandro izao satria dia marary ny baolina kitra malagasy indrindra ny ekipa pirenena ao amin'ny mikarakara ny canon ny volana jona dia efa ho avy indray manko izao ny lalao manaraka hatre amin'ny Barea ka dia asa hoe izany mety ho solo Nicolas Dupuis raha nambarany koa nefa dia mitsotra anonzay an'olo anazy izy ary ezaky ny anampy hatrany izay mety hoe ho solon'izay. Ankoatran'izay nisy ny lalao tamin'ny faraparan'ny volana iny ataoko hoe ny teny atsefatsefany teny moa izany raha ny tena marina nandritra ny fenêtre FIFA nisy ihany koa ny lalao teo amin'ny fahandro faraika ambin'ny folo ny Orange Pro League izay nandavonin'ny tsara mandroso formation ny Uska Foot izay ratsahivina dia tamin'ny lalao mandroso tamin'ny deuxième journée resin'ny Uska Foot teny ohatra ny tsara mandroso nefa tamin'ny tindra mitoraka ity kosa dia resin'ny tsara mandroso telo nora ery zareo ekipan'ny commune. Eny are alohany idirantsika ao anatin'ny vaovao maneran-tany dia tsara foana mampatsiahy anareo hoe misy ny tolotra OFC izay ahafahanareo manaraka ny vaovao maneran-tany momba ny baolina kitra amin'ny alalan'ny somesy izy io dièse 455 dièse ny idiranao aminazy telonjato ariary monja dia efa afaka nomboanao an'izay revy mahafinaritra izay satria ao ianao izany afaka mahita vaovao eo ny eo
tsy voatery hoe mila courant na connexion na ina fa SMS ny azonao ohatra ilay SMS azonao rehetrarehetrarehetra ao amin'ny findayanao iny a dia ao fotsiny ianao mahita hoe inona indray hoe ny vaovao nitranga lasany ananandreo ny anina na ratra ho ny anina tapaka ho ny akikely ny anina ohatr'izay ilay izy akoatra ny 300 ariary a misy ny arivo ariary misy ihany koa ny 3 arivo ariary a izay arakaraka ny fahafahanao fa nefa afaka mandray anjara foana ianao afaka miditra ao anatin'ilay OFC ianao a amin'izay fotoana indray. Zay ary aloha ny momba ny OFC a fa dia hiditra tao anatin'ny vaovao maneran-tany indray isika araka ny teneniko teo ny zavatra nitranga tamin'ny volana marsy ny hatrany a no hoentina aminareo tao anatin'ny fandaharana Orange Sport amin'izao fotoana izao. Ny zavatra nitranga tamin'ny volana marsy mazava ho azy anomboantsika anazy tany alohaloha tany a no 8 mars. Ny 8 mars moa fantatsika fa andro iraisam-pirenena ho amin'ny vehivavy, misoa amin'ny vehivavy moa izany raha ny tena marina e. Fa tsy zoan'ny PSG kosa na tsy andron'ny PSG ihany ilay satria dia tamin'ny fotoanandreo zareo no resin'ny Bayern Dominique a rono ohatra tamin'ny lalao miverina satria dia nisy ny lalao mandroso a nisy ny lalao miverina fa resy hatrany zareo izany hoe modio ozy ry zareo izay a ve izany ny Paris Saint Germain satria dia isaky ny mandeha dia na 8e de finale na quart de finale tamin'ny final aita ihany izy no ataoko hoe nanao finale de demi finale izy resy city indray aveo ny heritaonana iny a tsy tabe ny any efa nalaina daholo ny rehetrarehetra nalefa daholo ny rehetrarehetra tsy tabe ny any arak'izay teneniko izay. Tao anatin'izay resaka UEFA Ligue des Champions izay ihany koa dia nisy ny record saika nomontsahan'ny Erling Haaland na Cyborg tamin'ny ao anatin'ny Manchester City tamin'ny RB Leipzig ilay fitonohatra be isa-masina fa izany hoe tsy tanteraka ilay famontsanana an'ilay record satria record iza moa tokony nomontsanina teo a dia ny an'ny Lionel Messi izay mazava ho azy niteraka resaka be teo amin'ny tambazotra ihany koa hoe miray complot izany a i Pep Guardiola sy Messi satria ohatrany hoe mitsinjo amin'ny Messi izany ny Pep Guardiola fitreritreretany olo anazy satria raha mbola toy izany filalaovany Cyborg nandritran'izay lalao rehetrarehetra nandritran'ny 5 minitra izay a dia mety ho vohontsana ilay record satria 5 be izao ny baolina matin'ny Cyborg tao anatin'ilay lalao a fa teny amin'ny 5 minitra izay raha tsy diso fitadiako a no nalany Pep Guardiola izy somary tsy faly ihany raha namana nefa izay moa ilay baolina kitra dia akory atao fa tsy maintsy acceptenao hoe miteny vahiny a nefa ihany koa mbola be no zavatra atao satria ny koa mba manaraka hoeritreretin'ny olona izany izao a dia tsy ho Lionel Messi sy Ronaldo intsony fa dia Erling Haaland sy Kylian Mbappé. Tao aorianan'izay koa dia tao aloha moa izany raha ny tena manana tsy hoe tao aorianany fa nohizako ilay resaka nisy any Neymar izay fantatsika fa blessé izy alohan'io lalao io ary fantatra izany izao fa dia eo amin'ny 4 na 3 volana eo a no tsy lalao ity Brezilianina ity torakovitra ihany ny Parisiana satria tsy nanana an'ilay disy mahafinaritra izy a teo ihany koa nefa i Mbappé izay anisan'ny nitsikerain'ny mpanaraka kitra eran-tany hoe fa manindra manao Mbappé dépendance ary zareo Paris Saint Germain indrindra fa i Galtier tsy manana stratégie ve Galtier ve izany sa tsy manana fikakoatrany hoe tsy maintsy Mbappé na lefa efa araka ny mpifanandrana ihany ilay izy hoe fa maninona atsy foana ny lalana satria ny miazakazaka be izay fotsiny any ve sa ahoana leader ve sa ahoana ino moa vokatra izay ny azo tsareo nomena miandry izay toy antsika ao anatin'izay toy an'izay a nampametra-panontaniana maro ihany koa hoe manao hoana no avin'ny Lionel Messi ilay Argentin voanazy mondial iny no aviny dia izao be dia be sy ondresaka mandeha hoe hiverina ao amin'ny Barcelona izy ho ampitombony Paris Saint Germain ny karamany a etsy akilany nefa mbola siondresaka daholo ihany izany ary mbola fanafony siondresaka tao anatin'izay rehetrarehetra a nisy ny siondresaka farany voavoaka voaingana hoe mety ho alain'ny Inter Miami anao baolinany MLS ohatrany ry Beckham sy Zlatan tamin'izany fotoanandrony izy a fa mbola tsy hay tena mbola tsy ary izy a mbola taterina aminareo eto foana ihany ny vaovao farany momba an'izay resaka Lionel Messi hifindra na tsy izay miresaka Messi izay hatrany antsika araka ny teneniko tamin'ny fiodohany teo hoe nisy ny fenêtre FIFA na ny trêve internationale dia ny lalao baolina noverina ny lalao baolina tany amin'ny équipe nationale ny daholo indray aloha izany ry Salah ny gôty anankiroa izany hoe i Lionel Messi sy Cristiano Ronaldo samy nafatoko front ry Salah ny ray tir en puissance ny ray tir en finesse izy ary ilay izy ny tir en finesse a dia i Lionel Messi
Nanao an'ilay tireur en puissance kosa dia CR7 mazava ho azy, samy coufron izy ireo an, ary raha tsy ahivona dia niova mpanazatra moa ny zareo Seleção an'i Portugal, izay mpanazatra ny Diable Rouge teo aloha no nitondra azy, nametra ampanontaniana maro ihany hoe alainy ilay rive CR7 sy ny tariny, ie nalainy an, ary efa baolina efatra sahady izay matin'ny CR7 tao anatin'izay fijerena tao anatin'ny équipe nationale izay. Eny are, izay indray ary aloha ny azoko nomena anareo, azonay nomena anareo tato anatin'ny Orange Sport an, ankoatran'izay averiko ihany misy ny tolotra UFC an, izay ahafahanao manaraka mahazo ny vaovao ny baolina kitra maneran-tany amin'ny alalan'ny SMS 10455 10 no ahafahanao miditra amin'izay forfait anankiray izay an, dia mampiditra fotsiny ianao 300 ariary monja dia efa afaka manao anazy mandritra ny 70 ora izay 300 ariary izay, fa raha te hanao azy mandritra ny herinandro ianao ohatra dia 1000 ariary mandritra ny iray volana dia 300 ariary ary asakasaka ao io, tsy mila connexion ianao, tena tsy mila, tsia, non fa dia SMS fotsiny no azonao an, ao koa ianao afaka manaraka hoe inona vaovao ny Bundesliga sy ny Ligue 1 Uberitz ny EPL ndretrarehetra ao da olo zany rehetrarehetra zany azonao instantané ilay izy an, misy ihany koa nefa ny live score hoe manomboka ny lalao ohatra nefa tsy mahita an'ilay izy ianao, tsy manana an'ilay fitaovana ahafahana mahita anazy an, dia amin'ny alalan'ny fotsiny hoe manomboka ny baolina, mi-temps baolina, ihanona na faty carton jaune, ihanona soloina, ihanona ny ohatr'izay. Mahafinaritra be io tolotra io an, dia aza donoana ny manisy manindra ity cloche kely ao ambany eto kely ity an, satria amin'ny alalan'io ahafahanareo mahazo notification atao amin'ity tambazotra anankiray ity an, dia misabonneva atao amin'ny chaîne ihany koa, satria dia mahafinaritra foana ny zavatra tolotra ato an, izay aloha dia amin'ny volana ahitanareo ahy indray fa tsy hoe amin'ny manaraka, satria ilay izy misy ohatr'izay ilay zavatra e. Bye bye.